Zany ihany koragna hely izy ty moa, raha fa mandalo matetiky amin'ny fiainana tanora, indrindra antsika tanora na lalahy na viavy. Toaka tompoko, izy ka mba mety atao ajanonjanona hely maro indesiny toaka io, tsisy raha manjary. Anao ka fa azony toaka i, anao tia herin'olo, anao tia ady amin'olo, anao tambobok'olo, anao raha tia tady problème amin'olo fô. Misy raha hely mifandrivotra hely magnano eo fa tsy voalefitrinao, anao fa tia ady amin'olo. Misy raha hely na raha tokony ho voalefitrinao efa tsy voalefitrinao, anao fa tia herin'olo, azony toaka i, anao tia ady amin'olo fa azony toaka i. Tsy mety zegny, tsy mety. Ary izy ka fa toaka ny commandanao, afa tsisy andra avotro anao. Aza ambela toaka i commandanao fa ataovanao i commande toaka. Rehefa regninao sazanao, sazanao dose azonao koa, mody anao mandeha mandry. Fa tsy zegny fa hitanao anao fa maregny ininao mbola ampianao fô. Mitondra anao problème ilaila anao indesin'ny toaka io, magnano raha tsy voahevitra anao, maraindraigny aminjay anao volagnin'olo za igny koa namo e. Ka fa hita saza loatra azahoany. Tsisy raha azo amin'ny toaka. Toaka zegny tsary na nampidi-bola taminao na nahafaka problème-nao. Vao maika mampiditry problème ny toaka. Tsisy raha manjary indesin'izy io. Anao tia herin'olo fogna anao. Misy namanay zay za, izy tia migiaka toaka, tia mirendra boaka aligny, de kafa miarakaraka migôgno namagna magnano eo maro igny, miherign'olo, mitady problème, misy koa hoe namako maro hagnampy za zare. Farany aminjay ary zare miambigna anao zare. Namanao izy, namanao igny mitanjaka mandihy agnatiny ary anao aminjay samy boaka andeha mana anao igny, igny anao fa misy mijumelle anao. Anao avy aminjay anao miboaka hitanjare anao tsisy namagna anao raiky, igny anao kindrendrezina. Namako avy nisy karahanjegny vaky loha, vao misy firy, tsy 15. Raha magnano zegny. Maro raha indesin'ny toaka, tsisy raha manjary. Tsisy raha manjary indesin'ny toaka. Firegnan'olo, hangaingainana, ampongainana. Ary misy olo, misy raha tiana atao, mihinan-toaka hely izy. Resaka tsy malany toaka tsy sakiny raha. Ajanona hely, mety hohanigny ny toaka fa izy ka fa hitanao sahaza anao dose io, aza ampihegna heky, ajanona. Maro tanora matina toaka. Tsy toaka mahafaty fa le indesiny hoe ampongainana karahan'izegny indesin'ny toaka io, raha jiaby atao tsy voahevitry, tonga de manaonao fahatany. Donc ajanona hely ny toaka. Mety sotroigny zany toaka fa izy ka fa mba hitanao ampanao, mampirebireby anao, mody anao mandeha mandry. Fô tsy raha anao fa hitanao mamo, resy anao, farany aminjay igny anao avakeo zay vao anaovagnanao raha bekiny. Tsy mety. Vraiment tsy mety. Ajanona ny toaka. Izy io mety hohanigny na tsy mandeha miboaka aligna anao mety misotro toaka. Anao samby an-tragno. Hagnano la vie. La vie zegny raha tsisy toaka de tsy tsara. La vie zegny raha ohatra hoe mandeha agnatin'ny baly na andeha miboaty raha tsy misotro toaka de ratsy. Non. Arakaraka fahaizanao mitondra aigninao fogna izy. Magnano za zao alôha, za ty na andia baligny zany na tsisy toaka zany vitako fa dia baligny. Avy eo za magnano za malôha, za manko tsy dia tia mandeha agnaty boaty, za tsy dia mandeha bar, za raha tia hisotro za mividy an-tragno za misotro. Noho izy tsy hoe za tsy tiako mandeha miboaka fa le za mavozo problème. Satria anao anie ndraikindraiky tsy avy aminao le problème fa misy olo agny agnatin'ny bar io izy efa hitady problème, izy misy masantoko, misy malera. Anao aminjay tadiavany hevitra andeha hitadiavany problème aminao, anao azony toaka aminjay anao tsy raha mahavahevi tegna, tsy voalefitrinao raha de lasa latsaka aminjay bagara. Ary anao ka tsy voa mahavoa olo. Ary anao ka mahavoa olo ndraikindraiky tsy alefitry olo mahavoanao igny hitoranao izy, hitorinao izy. Ary anao ka magnano anao ka voa tsy alefitry mety hitory ka anao. Problème fa azo amizegny. Tsy mahafaty misotro an-tragno miaraka amin'ny namagna akaiky anao. Mandeha mitoerana misotro tsaratsara miloha ody e. Fa hainao boaty bar zegny, fa hainao fa samy be nahoagna agnatiny io. Problème aminjay maro samihafa. Allez zalahy ka mety ajanony toaka. Izy volagniko efa maro indrindra antsika Ambohipo ao. Tegna roboka marigna antsika amy raha zegny Ambohipo ao amina toaka, ady, mifamono namagna sy namagna. Amy bâtiment-nay ao efa misy voavely tao nagnano zegny nanomboka nahazo antsa maso, nefa letry zay tsary nisy problème ny maso e, noho ny fiboahana magnano zegny ke io voavely tavoahangy, simba maso fa saiky tsy hahita, toaka fogna zegny. Maro raha azo amy maro taketra azo amy toaka io. Izy ka mety ajanonjanona hely ny toaka ry havako aby e, tsy mahafaty tsy mihinagna izy akô. Mihinagna toaka anao fa aza atao le hoe le tsy azahoanao on-draha igny, aza ambela toaka hikômandanao fa ataovanao mihinagna izy anao mivanga izy amy vôlanao, anao mikômandy izy fa tsisy.